Fa hiverenantsika amin'izay ny toe-draharaha omaly nitetika saika hoe hanafika ny lapan'i Mahazoarivo. Ary araka ny nambarantsika teny am-boalohandohany dia efa hoe nisy manamboninahitra vitsivitsy voatonontonona ho tafiditra ao anatin'iny raharaha saika hanafika ny lapan'i Mahazoarivo iny. Koa satria voatonontonona ny manamboninahitra dia mitondra fanazavana mikasika izay ny jeneraly Zafera komandin'ny FIGN. Solange Rakotonosy miaraka amin'ny sarin'ny televiziona Viva. Hagnongam-panjakana ary tsy hagnongam-panjakana. Mazava aminareo zay. Ampitao amin'ny haino aman-jery fa ny FIGN tsy nagnongam-panjakana ary tsy hagnongam-panjakana. Mazava angamba zay. Raha misy ny fanontanianareo mikasikasika an'izay dia vonona zahay rehetra rehetra hamaly azy satria ny ao misy voatonona ao ny anarany Colonel Raymond, asa misy ihany koa angamba tsy haiko ny sasany fa reto élément ny FIGN reto dia tato amin'ny camp foana omaly. Zaho zay premier responsable, Général Zafera, no miteny aminareo ary responsable ny teniko aho fa tsy nisy ny élément ny FIGN nankany ivelany tagny ka andeha hagnongam-panjakana. Efa nanaovako tatitra zay. Raha naheno aho tamin'ny Général Semgam satria niantso ahy izy dia ny réflexe-ko dia namory ny responsable ny armement, ny commandant d'unité hamory ny olony malakilaky mba hiarovana ny armement izay misy miparitaka eran'ity kia Fort Duchesne sy ny unité ny Fort Duchesne. Navadiky ny sasany hafa koa anefa izay zavatra izay fa ao ny élément ny Fort Duchesne mihetsiketsiky hanao faonganam-panjakana, ce qui est faux. Malaky mandray antendro ny olo ary regny le le mampiady. Misy manana intérêt izy zany hiteny an'izay any Fort Duchesne. Qui dit Fort Duchesne, c'est le général Zafera. Fantako fa manana fahavalo be dia be ny général sy ny élément ny FIGN. Mais quand même tsy atao an'izany. Manana devoir aho rahefa maheno zavatra hi-reunir ny élément ny FIGN. Fa mahagaga dia efa manao anao ao dia handeha hagnongam-panjakana. C'est faux. Dia lazaiko aminareo fa diso zany. Manana devoir ny commandant ny grande formation hamory ny olony amin'ny fotoana izay mahamety azy par l'intermédiaire ny officier de permanence. Mbola io izy io lieutenant io. Avorio ny olo, jereo ny armement-tsika fa misy zavatra sahala amin'izao. Ry zao responsable ny armement ry, ry GP2 ry. GP2 Pradier. Jereo malaky ny armement-nao. Misy permanence koa ao. Jereo ny zao. Avadiky ny sasany. Ah, pour vous dire que ny ato amin'ny FIGN zavatra hafa no notakiana tato nahafantaranareo an'ity FIGN ity fa tsy resaka fagnonganam-panjakana. Diso zany. Diso. Misaotra betsaka anareo nihaino. Izay ny mikasika ny fanambaran'i.